anankiray ahafahana misoroka ny aretina. Ny vaksiny raha tsorina amin'ny teny fohy dia mampiasa ny hery fiarovan'olombelona rehefa mifampikasoka amina mikraoba anankiray. Ny zava-misy tokoa manko raha ohatra misy mikraoba miditra amin'ny vatan'ny olona dia miteraka aretina. Ny ataon'ny vatana amin'izay fotoana izay dia manamboatra hery fiarovana. Siny dia mampiasa izay fomba fiarovan'ny vatana izay amin'ny alalan'ny fampiasana an'ilay mikraoba izay nalefahana na singa amin'io mikraoba io, namboarina izy dia natao lasa Singa izay ampidirina ny olombelona ka ahafahan'ny olombelona mametraka sy mamorona ireo hery fiarovana ireo. Dia izay antony izay no ahafahan'ny vatana rehefa tena mikasoka amin'ilay mikraoba, io mikraoba io mety ho tsimokaretina na virus izany, otrikaretina na bacterie, mety ho kankana koa, parasite, ary mety champignon. Fa rehefa miditra amin'ny olombelona ilay tena mikraoba dia efa manana hery fiarovana ny olombelona rehefa natao vaksiny, ka izay no ahafahana miaro ny vahoaka mba tsy ho faty na tsy hararin'ilay aretina izay eritreretina hiadiana. Ka raha hiresaka tsika ny vaksiny mikasika ny covid 19 dia fantatsika fa tamin'ny filankevitry ny minisitra dia nisy ny fanambarana fa amin'ny fiandohan'ny volana mey tokoa dia hisitraka ny vaksiny hiadiana amin'ny covid 19 itsika Malagasy amin'ny alalan'ilay mécanisme antsointsika hoe mécanisme Covax. Io mécanisme io moa dia manome vaksiny izay iarahana amin'ny OMS na ny Fikambanambe Iraisam-pirenena misahana ny Fahasalamana sy ny Gavi miaraka amin'ireo firenena maneran-tany. Izany dia ahafahantsika mahazo an'ireo vaksiny izay mahomby Vaksiny izay amin'ny vidiny efa mora ary izany vidiny izany ary dia efa omen'ny le mécanisme ihany no mikarakara azy. Le vaksiny ho tonga eto amintsika dia le vaksiny efa nahazo alalana sy efa voamarina teo anivon'ny fikambanambe iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana.